Afaka mifaninana ve? Faninana tompoko, azo atao tsara. Fa ny maika zao dia hoe vokatra efa azo ampiasaina ve ho an'ny tantsaha? Zakan'ny kitapon'ny paosiny ve ny vidim-baksiny vokarina? Zay miteny fa ny vahoaka mahantra indrindra afaka mividy ny vaksiny Imvavet. Zay. Tsy ny vola no atao Andriamanitra hivavahana fa ny kalitao amin'ny vaksiny ilaina zany mba hiarovana ny fananan'ireo mahantra ireo. Zay re ny Imvavet no hevitra tompoko ka tsy maika amin'ny vola be zahay, tsy maika amin'ny harem-be zahay fa avelao hitombo ny akoho amam-boron'ny tantsaha, ireo mahantra ireo. Avelao hitombo ny kisoan'ireo mahantra ireo. Efa avy eo tsika mianakavy a, samy salama samy bitra. Dia nanao tsika Malagasy vokatry ny fiaraha-miasa Alemana sy Malagasy mpikaroka Malagasy. Dia ny Institut Pasteur de Madagascar ny arbitre scientifique. Rehefa atao ny faninanana zany a, dia resintsika lavitra be ny kalitao an'ny vaksiny vitaina tany ivelany. Dia ny vaksinintsika io a no saika ho atao hamongorana ny ranoletaka eto amin'ny tanindrazantsika. Kanefa koa niaraka tonga tamin'izay a ny antony maro samihafa ny pesta kisoa afrikana. Ringana tapitra tanteraka ny kisoantsika, tsy tapitra tanteraka, mbola misy kelikely tavela. Ny lalam-pikarohana azo atao zany, sahala nataon-dry zareo any Mozambika sy any Afrika Atsimo, dia ny resaka travail génétique, izany hoe le kisoa zanatany izay mety mataty an'ilay aretina no ezahana sy trandrahana ho lalebiazina, ho vokarina ho amin'ny fiompiana kisoa, izay ny stratégie an-dry zareo amin'ny fiompiana any Afrika. Mozambika sy Afrika Atsimo. Isika eran'izao tontolo izao tsisy vaksiny fanefitry ny pesta kisoa afrikana. Efa manomboka mikaroka izao ry zareo eoropeanina amin'izay vaksiny izay. Fa moa zalahy mpikaroka mahay ireo mahalala an'izany, efa mandray anjara momba zavatra.